Teknika manaraka indray ao anatin'izay a. Rehefa mineur dia ohatr'izay, ohatra hoe la mineur. Ie, misy an'ity septième note ity a, rehefa mitendry an'ilay izy tsika dia asiana hammer on. Voalohany aloha misy ghost note eo, anankiray ato. Ohatr'izay ilay izy. Eny ary, matetika ireo hitantsika any anatina hira, amin'ny vidéo manaraka indray manao pratique anazy amin'ny hira tsika fa eto aloha tena sokafantsika mihitsy ny sofintsika sy ny tanantsika amin'ilay rythmique salegy. Ity indray izy raha ohatra ka asiana mélodie kely, ohatra hoe do re mi re do, dia ohatr'izay koa ny fa, dia ohatr'izay koa ny sol, aky kely.